Ampifaliana trany ary tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana indray ny araba ato anatiny ity fandarana manokana ity, fandarana manokana satria kandida ho filoham-pirenena amin'ny fahafiton'ny volana novambra izao no asaintsika, dia ny kandida mitondra ny larana fahafito ambo roapolo ny premier ministra teo aloha Jean Ravelonarivo. Miaraba anao tompoko. Miarahaba ny vahoaka malagasy aloha tsy vakivolo voalohany manaraka izao fandarana izao, miarahaba anareo tompona andraikitra rehetra ato amin'ny TV Plus koa, ary miarahaba anareo namana zay manotrona eto tompoko lasy tompoko vavy. Andriamatoa premier ministra, aleo zay no nitsonanao aloha, mety ho avy ihany ngamba ny fotoana nitsonanao hoe andriamatoa filoha, na dia filoha amin'ny antokiana izy ianao, ny manahirana ny sainy maro n'izao fotoana izao, mandeha ihany ny fampirezan-kevitra etsy ankilany etsy an-daniny, misy an'ireo kandida, nisy ihany koa ny fivoriana ny arahan'ny kandida niaraka tamin'ny CNI farany teo hoe isy ihany ve ny fifidianana sa tsy isy ny fifidianana, ahoana ny mety io position anareo manoloana an'izay hoe ny fampirezan-kevitra mandeha, ny fanokafana ny liste elektoral na ny liste fifidianana fitakinan'izay etsy an-daniny, ahoana ny mety io position ny andriamatoa Jean Ravelonarivo manoloana anareo zavatra roa voaresaka teo ireo? Misaotra amin'ny fanontaniana Abrahama Razafy. Voalohany aloha dia faly ny tenako manatrika anareo eto, ary alohan'ny hamaliako ny fanontaniana rehetra dia tsara mba haveriko ihany fa ny jeneraly Jean Ravelonarivo dia zanaka tantsaha, ny poitra avy any amin'ny vahoaka tantsaha tanteraka, mpamboly ny ray aman-dreniko araka ny efa nolazaiko, ary tany kely ambany vohitra lavitra no niterahanay tany Sakadomo a, distrikt ny Belo Amorontsiribina, ary commune rurale ny Berevo Amorontsiribina. Fianarana no nahatonga anay a nivoaka ny toerana io ka nahavita ny rehetrarehetra. Tsara omarina zay zavatra zay. Ka amin'ny tenako mahamiaramila ny tenako zany a jeneraly a rehefa nanaiky nanao zavatra anankiray dia ekena iny, satria misy lalàna fe anay tany amin'ny sekoly ny akademia miaramila ny anaranay, dia ny hoe ho any tanindrazana targetra io. Ka rehefa nanapa-kevitra an'izay zany ho any tanindrazana dia nirotsaka aho kandida fidiana filohan'ny repoblika an-tsitrapo. Ary rehefa nirotsaka ho kandida zany a dia mazava ho azy dikan'izay a kandida président repoblikan'ny Madagasikara ny tenako. Ka rehefa zay fifidianana zay zany safidiana hirosoana midingana manaraka, dia mazava ho azy tokony ho vonona amin'izay tanteraka tokoa ny rehetrarehetra. Izay ny sariako zany a sy anambarako ny hevitro ankehitriny. Misy ny hevitry ny hoe atao ny fifidianana na dia misy indrokely ny lisitra, misy ny anao hoe aleo avozona io lisitra io a zay vao atao ny fifidianana. Tsisy maharatsy an'ireo hevitrareo daholo a, satria rehefa te andeha marina isika dia mila zavatra ara-dalàna koa zany a no mifehan'izay fifidianana zay, dia ny lisitra. Marina fa io lisitra pio lisitra fifidianana io zany tokony efa taloha tany a no efa navoaka ary ny publiena navoaka tanteraka tamin'ny vahoaka malagasy amin'ny tsirairay. Eo zany ny mpikarakara ny fifidianana dia tokony nanomana ny sainy vahoaka amin'izany fifidianana zany, nolazaina tany aloha ireny zavatra ireny mba hialana n'le lesoko atiaoriana zay vao hoe ho amboarina. Amin'izao tsika zany kitika an'io lisy mpifidianana, rehefa jerevantsika efa fotoana kely nge tavely raha pourre mba tsy hitenenina hoe roa herinandro na roa herinandro mahery kely amin'ny daty mpifidianana zay napetraka voalohany, dia hitako hoe raha io tazomina i daty mpifidianana io zany dia ohatrany hoe petatoko ihany a ny anaovana an'izany zavatra zany. Eo zany dia mila fifanarahana tanteraka
ny kandida rehetrarehetra mifanaraka. Ny zavatra hita nefa kehitriny a dia misy ny zao de zao dia tsy maintsy atao, misy ny hoe azo atao ny lisim-pifidianana fa tsy misakana ny fifidianana atao. Zany zavatra zany tsy mora, fa raha ho taritsika ho asarotsika fa tsy hipetraka ambony latabatra boribory isika hitady an'izay vahaolana zay tanteraka ary amin'ny samitsika malagasy, de zavatra hafa indray ny mety hitranga eo, ary mampiahy asahady ny valim-pifidianana sy ny fifidianana iseho. Zany rehetra izany anefa dia mitady fiovan-tsaina. Ny fiovan-tsaina nge de zay samy kandida ihany koa tokony hampiseho an'izay. Tsisy manana ny marina daholo zany any rehetrarehetra eo, fa ny fotony ihany no afahana manavitra ny firenena, no afahana mampiroso ny fifidianana amin'ny fomba ara-dalàna. Ka ny ahy zany a dia tokony ho vahana haingana eo, fa tsy azo anaovana zany a ny didy na ny kofehy ny besandry. Raha izay ny tenako zay miteny dia olo manara-dalàna, raha tadidinareo tsy nahita ny tenako niteny mihitsy ianareo rehefa niala teo prime ministra manaja an'izay sotoavana malagasy zay. Fa rehefa tonga ny fotoana hoe hirotsaka ho kandida, teo avo ny teny nanambara-pahabe maso amin'ny vahoaka malagasy fa ny tenako dia kandida hovidiana filohan'ny repoblika. Ary nandrotsaka ny taratasy firotsara tamin'izany a faharoa ny tenako mba tsy hiverenako tsony hoe nanahoana moa ny nahatonga ny faharoa. Ka izay zavatra zay zany fa misy fahavononana, dia nanao ny tetiny fatra rehetrarehetra ny nataoko. Ka ny zavatra misy ankehitriny zany a hiditra amin'ny krizy vaovao indray Madagasikara, raha izao zavatra zao no mitohy. Amiko zany a tsisy maharatsy ny hevitra rehetrarehetra, na hatao ny fifidianana hovany io lisitra io kely ny fotoana, na tsy hatao ny fifidianana fa ho alavaina roa volana telo volana, fa tsy ho alavaina koa ny fifidianana ka misy tetika hafahafa koa tadiavina atao ao afara ao, dia hoe tsy ho atao ny fifidianana raha tsisy indray ny transition lavabe. Raha izay ny zavatra ho tadiavina ao ambadika ao a dia aleo manao ny fifidianana zay lany de lany, kanefa lany amin'ny ara-dalàna fa tsy lany amin'ny halabato sy ny forcing, lany amin'ny halabato sy forcing. Tsy ho azavaiko mihina ny dikany forcing zay a, fa tsy maintsy ataoko fe didiny besandry, fa aleo handeha na haroso izy na hemotra, aleo handeha mazava ny fifidianana. Tokony hijery ny tombontsoan'ny malagasy, ny hirampirenentsika igny ane zavatra lehibe tsy tokony ho adoniana mihitsy. Ry tanindrazanay malala ô, tanindrazanay malala ô, misy dikany lehibe igny, ary zany zavatra zany zany a mitady ho very indraindray ankehitriny hadino. Zaho indray nefa tsy manadino an'izay, satria ny fanevan'ny sekoly ny anara ray tao amin'ny akademia miaramila dia milaza mazava ho anytanindrazana. Andriamatoa prime ministra, na izana tsy zany anefa ny raha mahita ny tsy fandriam-pahalemana misy amin'izao fotoana izao, na ny resaka fanafiana asan-dahalo any ambanivohitra, na ny resaka fakanan-kery ny aty andrenivohitra, ireo rehetrarehetrareo mifanindry ao anatiny na tontolo fikarakarana sy fanomanana ny fifidianana, ahoana ny mety hiatrehana an'izay sy ny mety programana asanao ihany koa hiatrehana an'izany resaka tsy fandriam-pahalemana izany? Izay mihitsy ny taomako ny malagasy tsy vakivolo rehetra hifidy ny laharana fahafito amby roapolo, dia tsy izay izany fa genre velonarivo ny tenako zay miteny eto, satria raha iresaka n'io tsy fandriam-pahalemana io isika, zavatra lehibe io, tsy misy fampandrosoana vita eto Madagasikara raha tsy milamina ny tany sy ny fanjakana, indrindra indrindra ity tsy fandriam-pahalemana ity. Na iza ilaza mahay mazy ka hampandroso ny Madagasikara raha tsy milamina ny tany sy ny fanjakana, indrindra indrindra raha tsy voavay ity tsy fandriam-pahalemana ity, sasapoana ihany zany. Fa ahoana nefa ny atrehan'ny zara velonarivo an'izany? Voalohany, ny tenako dia jeneraly, ny voaka tao amin'ny akademia miaramila
andiany faefatra peloton spécial numéro 4 faefatra ary tao anatin'izany izaho mba hatsahivoko dia ombomanga ny promotion hazomanga ny aminay peloton spécial fa promotion direct izy ombomanga efa pitarika olona zany pitarika miaramila pitarika foana tamin'ny toerana nalehana taiza na taiza ka manana aditsy andraikitra azo zany hametraka ny fandriam-pahalemana anisan'ny voalohany eo amin'ny programma anasako satria tamin'izaho nipetraka tany ambanivohitra zany mba tsahivokely Abrahama raha zaho ny toerana niterahako teo izy aho hoe sakadom tany amin'ny CP1 CP2 CN CE2 tamin'izany fotoana ny rehefa afaka aho 8e 7e couromoin première année couromoin deuxième année taloha zany a de nianatra tatia Berevo isaky ny zoma miala eo Berevo aho amin'ny 5 hariva makany sakadom haka vary 30 kapoka hohanina isan-kerinandro amin'ny 5 hariva miala tonga any amin'ny 100 aly amin'ny 100 sasany aly indraindray amin'ny 200 satria reradreraka ny tongotra mandeha tongotra lavitra mandeha irery fa tsisy manafaka na iray eritrereto zany fa ankehitriny rehefa lasa prime ministra nandeha ny jerytany fady ny mandeha tongotra raha voariva ny andro ary ny olona eo atapitanàna eo tsy matory eo atapitanàna intsony fa misakafo amin'ny efatra sasany ariva amin'ny 5 dia any anaty ala miparitaka mampalahelo izay ny ahafantarako ary mahatonga anahy ny insista be hoe ny fandriam-pahalemana satria ratsy milamina ny tany tsisy zavatra ho vita eto ia dia manana ny stratégie sy ny paikady anaovako an'izany ary tsy indramako hevitra an'olo satria jeneraly aho mianatra an'izany nandalo ny akademia miaramila ary eto aho dia mitaona ny malagasy na iza aminay ireo kandida reo mbola hitady hevitra ao amin'ireo namako ireo fa iaho indray hain'ireo miaramila na ambany na ambony fa rehefa igny le rangahy igny zay ny baiko amin'ny teny vahiny zay hoe a demi-mo on se comprend ary haingana ka izay nanaovako an'io hoe anisan'ny zavatra lehibe rehefa vita io tsy fandriam-pahalemana io mandeha daholo ny programma anasa rehetra manaraka ho azy fa tsy midika zay a ny tsy fandriam-pahalemana ihany no ataoko eto aho dia manome toky fa ray taona raha farapahabeny indrindra dia tsy maintsy milamina ny tany sy ny fahazakana mipetraka ny fandriam-pahalemana enregistre ntsika zay ndrimato prime ministra ho averintsika raha ohatra ka tonga ny fotoana ilanan'izany amin'ny manaraka io nametraka ny fandriam-pahalemana tahaka nina ibaiko avy any ambony andrimato prime ministra raha mbola manjaka ny kolokolo na dia ataontsika hoe ao anatin'ny miaramila na ao anatin'ny mpitandro ny filaminana fotsiny tsy voatery avy any ambony foana fa hatraty ambany anisan'ny mampitaraina ny mponina indrindra any ambany vohitra ny fanapara-pahefana sasany ataony mpitandro ny filaminana sasany ataontsika hoe sasany mba tsy ho hoe izy rehetrarehetra no ao anatiny eo a hipetraka foana izay tsy fandriam-pahalemana zay misimihitsy milaza hoe tena rakety mihitsy ny ataony mpitandro ny filaminana any ambany vohitra ny akana vola mba hiarovana azy ireo zay moa ny antsontsika hoe rakety aiza ho aiza indray ny mety ho ady amin'izay a kolokolo izay ho an'ny kandida larana fa7 zaho zany dia milaza aminao Abrahama Razafy fa rehefa misy ny finiavana hanao zavatra dia vita foana io fa ity ny zavatra ohatra anankiray mikasika ny kolokolo holazaiko anao zany mahatonga ahy manao ny programma anasy io ho faharoa tamin'izaho niditra ho prime ministra tsy azo vonoana zany chiffre zany dia laharana 50/30 i Madagasikara tamin'ny kolokolo eo anatrehan'ny firenena 50/70 amin'izao tontolo izao rehefa tonga tao aho volana janoary ka tonga ny faratana 50/70 dia lasa laharana 20/100 i Madagasikara teo anatrehan'ny firenena voalazako teo ambony akory ny agagana ankehitriny tamin'ny farany taona tamin'ny taona lasa faha 50/100 ny laharan'ny Madagasikara eo anatrehan'ny firenena voalazako iny ankehitriny isika milaza zao mananika ny any amin'ny 50/50 ny laharan'ny Madagasikara eo anatrehan'ny firenena voalazako teo iny amin'ny kolokoly dikan'izany
tsy namorona ny tenako fa zavatra nisy zany antotanisa zany dia navoaka ny Union Européenne navoaka ny Banque Mondiale ary navoaka ny reo rehetra rehetra miara-miasa amintsika reo dikan'izany zao izy ao teo zany dia azo foanana ny kolikoly ka manahoana ary rehefa filohan'ny repoblika tsy hanafoanako an'izany chiffre tsy azo vonoina zay ary miteny ka ny fomba anaovana an'io dia tsy hany amin'ny madinika ihany mialatsiny ihany aho manao karazana ohatra any amin'ny lehibe ny avy any amin'ny lehibe zany tokony anyme ohatra ho an'ny vahoaka malagasy fa tsy ny vahoaka kely ny tsy mandady haronare ihany a ny oporetina eto aho dia milaza tsara fa azo atao ary efa nisy ane tamin'ny androko e misy mitondra fanjakana ambony voasazy tami'izany tami'izany aho mbola sy tena tompony lakile mbola mindrana fa indray mitoaky ity zaho ny tompony lakile hampandrosoana ny madagasikara tsy ho ampiasaina ami'y tsy ilana anazy zany lakile zany fa ampiasaina ami'y tena hiarovana ny malagasy hiarovana ny tombontsoany malagasy indrindra izany tsy fandriam-pahalemana zany ary ny kolokolo ohatra ny tenenina zay ka dia anjarantsika anjarany tsirairay anjarako anjaranao no mitaona ny malagasy ary tsy maintsy misy fampianarana sy fampilazana mikasika an'izany mba tsy atao hoe mamely tampoka tsy fomba antsika ny mamely tampoka tsy maintsy mampianatra ny vahoaka sotomina omena anazy ny lalàna rehetrarehetra mba tsy avy atao hoe didiny besandry satria manko ino mahatonga anah mitidy an'izay hoe didiny besandry satria misy milaza ny sasany ha jeneraly igny manahirana ihany misy aza sasany manao hoe mety hoy izy ny sasany mety hanao didy zany tsy atompoko avy any amin'ny vahoaka farany ambany aho nianatra tafita dia miverina any amin'ny vahoaka farany ambany zany hoe ny vahoaka zany a no tsirefesy mandidy tompo ny fahefana fa ny fahefana zay nomena sy ny ndramiko dia fahefana hiaro ny vahoaka fa tsy hiaro ny tombontsoany olombitsy zay ny tomako atsika mba hifidy an'ireo vahoaka malagasy mba hifidy ny laharana fa 7 janvier 2020 satria olo vonina hanova ny tantara vonina hampandroso an'ny madagasikara mba madagasikara any malagasy tsirairay ao anatin'ny fifankatiavana ao anatin'ny filaminana ary forosoana tanteraka no iainantsika eto idirako le loa hevitra anakiroa teo andrimato premier ministra makasika ny tsy fandriam-pahalemana eo a makasika ihany koa ny ady amin'ny kolikoly fa ty loa hevitra farany ity makasika ny bonne gouvernance ny fanjakana tsaratatana mifandray ihany mantsy ireo telo ireo raha ohatra ka hoe ho any amin'ilay ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana tsika ohatra inona ny mety ho paikady hoentinao ampitomboana ve ny isan'ny mpitandro ny filaminana miresaka indray ntsika fampidirana ao anatin'ny isan'ny mpitandro ny filaminana izay a dia raha mahalala ihany koa ny zavatra nisy amin'izany hoe fampidirana na eo anivo ny zandary zany na eo anivo ny miaramila ahoana ny fomba fidirana ao amin'izany sehatra izany ahoana mety ho paikady indray hitondranao amin'izay resaka bonne gouvernance na ny fanjakana tsaratatan'izany ahoana mety ho limitation ny dépense hoentin'ny fanjakana tarihany ndraika toy Jean Ravelonarivo ny mikasika ny fanjakana tsaratantana ny bonne gouvernance dia miankina amin'ny tsirairay mikasika n'ity fitantanam-bolam-panjakana ity manana paikady aho paikady arosoko voalohany dia ity hitanao manao fotodrafitrasa isiketo rehefa vita ny fotodrafitrasa dia lasa tokanana ny ry tokanana nesy tokanana nesy tokanana ny roa dia fandaniam-bolam-panjakana be dehibe ireny amin'ny androko zany dia ho tsotra misy conseil du gouvernement et des ministres 3 semaines isaky ny province tsirairay zany hoe ohatra volana janoary febroary dia any amin'ny province ny antsiranana isika digoserezy any daholo ny 3 semaines ny anaovana ny conseil des ministres gouvernement ary fanomboana ny asa rehetra mba tsy hiverimberenana eo amin'izay fotoana ray koa no hitokanana ny asa rehetrarehetra 3 semaines ihany lasa ny asa mandeha ny conseil du gouvernement conseil des ministres vita ny 3 semaines satria Tananarivo ny kapitaly ny madagasikara eto indray ny ambin'izay roa volana igny vita igny makany Mahajanga makany Tamata Tomasina makany Fianarantsoa makany Toliara ny Tananarivo moa fa eto mandavataona kapitaly de efa miroso ny asa sy mandeha ny any
zay mipaikady voalohany sy misy intsony zany fandehanana hitokana anty de lany misy volabe azo fa ny vola azo amin'izay rehetra zay dia hijerevako voalohany ny mahatra ny mahatra zay tena sahirana tsy afaka misakafo tsy afaka mihinana ny vola azo amin'iny zany de ijerena ny mahatra ao anatin'izay mifandray daholo zany rehetra zany a amin'ny fampianarana amin'ny any am'le maître fram maître fram misy de any ambanivohitra am'le fa tsy afaka mianatra zay ny mahatonga anahy manao vaindondra rany tsy fandriam-pahalemana mba hahafahany any ambanivohitra mianatra daholo ary ny mpampianatra fram atao ny pistuny antota taratasy sy ny formation ho ampidiry nampiasam-panjakana daholo ao amin'ny alalan'ireo volareo no azahoanany zany rehetra izany hanatsarana ny tontolo ny fampianarana mitovy amin'izay koa ny tsy fahasalamana io fahasalamana io zany dia zavatra tokony jerena akeky maro ny programma anasa rehetra zany a mifangaro amin'izay ady rehetra zay ho atao zay eo ny tomako ny malagasy hanova ny tantara ary ty zavatra ty zany tsy mora fa iaho mahita hevitra ana hanafoanana an'izany rehetra mitovy amin'izany ny fitsarana zay atahorana tamin'izaho tonga teo any hoe ny kolokolo ny hena ny fitsarana nge tena ny asa tsara fa nanome ohatra aho fa zao izy rehefa nanomboka goragora ny fifampitondrana tao anatiny dia ny verina ny goragora ary ny petsisotsony zany a ny fomba fametrahana an'le tena fitsarana ny fitsarana dia fiatsarana avy any amin'ny vahoaka dia verina any amin'ny vahoaka ary miaro ny vahoaka zay ny fitsarana ho apetraka mifandray daholo na ny mpiasam-panjakana na ny fitsarana na ny mpiasan'ny ladoana ny mpiasan'inona rehetrarehetra teneny koa fa misy rehefa miakatra ny tontolony reo mpiasam-panjakana efa nanana programma an'izany fantatry ny syndika ny mpiasam-panjakana zany natao hoe amin'ny farany taona 7/4 mipetraka ara-dalàna ny statut sy ny karaman'ny fanjakana rehetra manerana ny Madagasikara nefa indrisy moa lasa ny tenako tsy mampanenina zay fa mbola tsy tian'andriamanitra fa ankehitriny tonga ny fotoana iverenako hamerenana ny rehetrarehetra hanovana ny tantara mba ho Madagasikara any malagasy tsiraray tanteraka ny misy aona fomba mampitomboana ny vola miditra ao anatin'ny fanjakana raha ny fijerinao anazy ny fomba hitondranao ny firenena ny fomba fampidihidiran'ny vola amin'ny fanjakana de betsaka eto de manome ohatra anao Abrahama nandalo tao amin'ny fitondrana ngia hoe ny hetra zay miditra amintsika fa indrindra ny ladoanina hetra ny doanina miditra amintsika mbola 50% ihany déclaré miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana makaizany 50% fantatro fa mbola sy fotoana hitenenako azy zao zay fotsiny zany de efa anisan'ny zavatra mampahatra atsika tsy resaka aho ratsy ireo anankiroa reo ny arenaky ibony tany makaizany vola nefa manana harenaky ibony tany sy tokotsofroa isika zany anisan'ny programma anasako daholo tsy ekena tsony ny fitrandrahany vahiny ny arenaky ibotanyny malagasy any amin'ny fotony anjaran'ny malagasy iny ho atsangatsika ny guichet unique zay ahitana ny mpitandra raha rehetrarehetra misy polisy misy miaramila misy zandara misy mpitsara misy mpiasan'ny ladoany misy mpiasan'ny rehetrarehetra zay tadiavina ao anatin'izay fa tsy fitantanan'olo tokana mitady avaliny olo reo ekipa io zany zay vo azo nyvoaka ny vato rehetrarehetra sy ny anina guicheny eo amin'ny guichet unique ny vahiny no mividy fa tsy mitrandraka ny fotony anisan'ny zavatra goavana zany ao anatin'izany zany a mila fahavononana isika fa izaho zay mpitarika ny malagasy filoha ary kandida laharina fa 7/20 dia vonona amin'izany ary rafa manana paikady sy zavatra anarenana an'izany io rehetrarehetra io zany ohatran'izany ny arenan-dranomasina atsika galabona ry zalahy tsy azo ekena fa rehefa hiady amin'izany a tsy maintsy mila fahavononana ary mila fitaovana tsy vitana zavatra kely io ny arenan-dranomasintsika io ny zavatra lehibe na ny fizahan-tany zavatra lehibe fa tsy arakaraka n'izay daholo zany zava-misy manome ohatra kely ihany a etsy akaikitsiketo morisy manana mpizahatany izy enetsy moa ny 6000 enetsy isataona un million mahery hein un million mahery ny ia kanefa
ny antsika eto tany manana ny mahay izy azy dadaso zara raha mahatratry telo hetsy zara raha mahatratry telo hetsy dikan'izany nefa misy vola be miditra ny fizahantany ho arenina io ary tsy maintsy atao izany rehetrarehetra zany zany a mitady fahavononana ary mitady olo vonona ka zay le mahatonga anah hoe andao isika anaovan'ny tantara aza mety rehbirehibe ny olona ianareo malagasy isika malagasy fa tokony hijery ny ho avintsika sy ny hahatsara atsika tsirai sy ty tandrazana ty mba ho an'ny malagasy tanteraka ny i madagasikara ny fantaniako farany andre matompo prime ministre mahakasika ny fampilazakevitra amin'izao fotoana izao a misy ny candidat maro zay mampiasa vola be tsy tokony tsy foroana aiza ho aizany mety ho fijerina andre matoa zao ravelonario a raha mihoatra amin'ireny candidat fera sy mifatokisantena ihany koa zaho zany a tsy manam-bola be ohatra andry zareo ary tsy mampiasa vola be ohatra ny sasany fa zao ny zavatra farany lehibe ary anaovako antsoavy ny malagasy dia ny fahatongava saina tadidionareo ry malagasy fa misy ny manome vola 50,000 100,000 azonareo anareo raiso reny vola reny fa i Jean Ravelonarivo de tsy manam-bola fa zao izy ny tomako anareo sambatra izay manitry tena amin'ny fiainana ary zay zavatra zay koa tsy tokony ho tonga any amin'ny fony malagasy ka ho diso fanefa eritrereto ny vola 50,000 raisinao androany ry avako malala ry malagasy piray tanyrazana amiko tadidio iny fa 5 taona ny ipetrahany iny président repoblika iny eo firy isan'andro zany ny vola hiditra ao aminao na hohaninao ao anatin'izay ho ampiasainao zara raha misy ariary zara raha misy ariary tompoko lazy tompoko vavy ka hoy aho tandremo fa feny fitaka ny tany raisy ny vola ampiasao fa ny vato alatsakinao tadidio ny fahatsoran'olona fa ny vato fahafito amby roapolo jeneraly Jean Ravelonarivo ihany no afaka ny poitra avy any aminao hiverina any aminao ary hijery ny tombontsoa nareo tanteraka satria ianareo tokoko izah tokonareo ary tanaka visy havanana isika reo zay tsongona de maharary daholo ka aleo mijery an'izay ary ny anaovako antsoavy misy dikany manokana raha mijery ny bulletinny laharana fahafito amby roapolo anareo de misy teniny iray ao soratra masina manao hoe anisaia io toko fahenandiny fahavalo inty aho iraho aho inty aho iraho aho misy dikany lehibe zany tenin'andriamanitra zany no safidiako ary zay no iverenako aminareo vahoaka hoe andao isika hanaovan'ny tantara amin'izay fa manakaiky ny 60 taona ny nazahoana fahaleovantena ka ovana ny tantara Jean Ravelonarivo laharana fahafito amby roapolo vonina hanaovan'ny tantara miaraka aminareo ianareo tokoko izaha tokonareo eny ary misaotra anao nanaiky nasaina teto amin'ny plateau TV plus nyizao alina izao mpa tsy hevitsika ihany koa fa niaraka tamintsika teto nanotrona ny prime ministre teo aloha andriamatora coutson intsodany flo national ny aba manaraka azy eo roméo razafindrasata izay secretaire général ny tdr na tonga de Ravelonarivo ary jacques rartera talian'ny communication amin'ny sehatra national misaotra anareo koa nanaiky niaraka taminay tamin'nyity alina ity mbola manaraimeritsika andriamatoa prime ministre raha misy afatra tianao farany miafatra tiako ho an'ny vahoaka malagasy moa de tsotra ihany fotoana ny fampilizakevitra izao ary zahay dia efa nitety ny Madagasikara ary mbola handeha rahapitso makany a Morondava Mahabo Tuliara any ka tsara ny mieritreritra lalina ny teny zay efa nataoko teo igny hoe ny laharana fahafito amby roapolo ny jeneraly Jean Ravelonarivo mitaona anao mitaona antsika mitaona ny rehetra mba handrotsaka ny vato ary andao koa mba hanovan'ny tantara aza mety rehbirehibe ny olona raiso zay tokony ho raisina fa ny andro amin'ny fahafito ny volana novambra dia tokana ihany safidy dia Jean Ravelonarivo
manantena fa azonareo malagasy tsy vakivolo zao sy izay manaraka an'izao fandaharana izy eo. Mino aho fa azonareo ny tiako lazaina, ny toky zay efa nomenareo ahy sy ny mbola homenareo ahy de raisiko an-tsitrapo ampanetretena fa ianareo malagasy ny tompony fahefanareo fahefana rehetra. Avy any aminareo vahoaka izahay de iverina hany aminareo vahoaka satria ianareo no tsirifisy mandidy. Sotra tompoko lahy, mangasitraka tompo vavy. Ampatsevitsika fa ny kandidat filoham-pirenena laharana fa 7 Andriamatoa Jean Ravelonarivo no niaraka tamintsika tamin'ny tialina ity isaorana ainkoenana naraka nyfandarana hatramin'ny farany. Mame fotoana ho amin'ny manaraka indray RCA velo matompoko.